Araka ilay révélation sy ilay zavatra ampanaovin'Andriamanitra. Izay no tonga an'i Jesosy nilaza. Jesosy. Ary ny Apostoly nandeha teny tontolo eny. Ary ny Tompo niara-niasa taminy, nanamarina an'ilay teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Aleloia! Tsara ny Tompo amen! Tsara ny Tompo amen! Izay zavatra voarainao no hamadika anao ho fahagagana ho an'ny maro. Aleloia! Koa menoa hafatra manokana avy amin'Andriamanitra. Mino tari-dalana mazava avy amin'Andriamanitra dia mandehana amin'izay zavatra ampanaovin'Andriamanitra. Problema anankiray ao anatina ministera dia ny fifaliantsika hiaina an'izay zavatra ampanaovin'Andriamanitra mifanaraka amin'ny fomba mampety antsika. Problema hafa kosa io. Miteny Andriamanitra, efa miteny Andriamanitra hoe izao no tokony atao, dia mikatsaka ao anatin'izay ianao, izay mampahazo aina anao, ampety an'ilay izy amin'ny façon anao. Problème izay. Exodosy toko 24. Aleloia. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, Miakara eto amiko eto an-tendrombohitra, ka mitoera eto, dia omeko anao ny vato fisaka izay misy ny lalàna sy ny didy izay nosoratako hampianarana azy. Hitanareo ilay izy? Amby eto, dia izao no ataonao, Petraho eto akaiky eto, dia manaraka fotsiny Mosesy, Omeko anao ilay vato fisaka, dia ny fampianaranao, hananaranao azy. Izany hoe ianao tsy mahazo mananatra amin'ny fonao sy amin'ny façon-nao fa na izay ananaranao aza teneniko aminao izao ny fomba fananarana. Izay no mahatonga antsika rehefa avy mandray zavatra avy amin'Andriamanitra tsy maintsy miakatra eo amin'ny alitara mivavaka. Tsy hoe mafana fo tsika mandray directive avy amin'Andriamanitra dia appliquer-tsika amin'ny façon-tsika. Allo? Tsy maintsy ianao mitondra an'izay zavatra renao, hamadika ny zavatra renao ho conviction na fandresen-dahatra ao anatinao, ary izay tsy hitanao n'aiza n'aiza raha tsy eo amin'ny alitara mivavaka irery. Aleloia! Tena tsy aiza-tsika anie. Ilaina ny ilaina ny fandresen-dahatra ao. Avereno, ilaina hoe fandresen-dahatra ao. Avereno fanindroany, ilaina ny fandresen-dahatra ao. Ny amin'ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra anao. Amen. Raiso Isaia 40 vetivety, manompo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahenina. Hoy sisa Andriamanitra tamin'i Isaia. Ampinono, ampinono ny oloko, hoy Andriamanitrareo. Mitoria teny soa mahafaly amin'i Jerosalema, ka lazao aminy fa vita ny adiny. Tapitra ny fe-taonam-panompoany, sady voavela ny helony, ary efa nandray indroa eny amin'ny tanan'i Jehovah izy, ho valin'ny fahotana rehetra nataony. Dia hoy izy, Injany misy feo miantso hoe, Manamboara lalana any an'efitra ho an'i Jehovah, manaova lalambe ny tany foana ho an'Andriamanitsika. Aoka hasandratra ny lohasaha rehetra, aoka haetry ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra, aoka ny be havoana ho tonga lemalema, ary ny tany saro-dalana ho, ho, ho tonga lemaka. Dia hiseho ny voninahitr'i Jehovah, nofo rehetra hiara-mahita an'izany, fa ny vavan'i Jehovah no efa niteny. Injany misy miteny hoe, Miantsoa, ary hoy izy, Ahoana anefa no antso ataoko? Ahitra ny nofo rehetra, ary ny hatsaran-tarehy indrindra dia tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha. Maina ny ahitra, malazo ny voniny, satria tsofim-pofona i Jehovah hoe, Eny, ahitra tokoa ny olona. Hitanareo ilay izy? Ny Habakoka toko faharoa angaha dia isika soraty ny fahitana. Hitanareo? Tsika izany mandray avy any aminy dia saintsainanao manalina, ilay fisaintsainanao manalina méditer égale prière. Méditer, misaina ny zavatra tenenin'Andriamanitra, prière izany. K'enao zany problème mahatonga le déviation na efa niteny taminao aza Andriamanitra dia satria tsy mifantoka ianao amle zavatra ampanaovin'Andriamanitra. Zay no mahatonga ny olona be dia be raraka na goavana azy tsy ampy vavaka ka mivavaka. Ty volana ty, volana hitondrana ombam-bavaka ny prophetie rehetra voarainao amin'ny fiandohan'ny taona. Manomboka amin'ity volana ity, any amin'ny tapatapak'ity volana ity, dia hihaona ao amin'ny tendrombohitry ny vavaka sy fifadian-kanina indray tsika. Atombokontsika mazava tsara eo amin'ny sehatry ny fifantohana miaraka amin'Andriamanitra. Izay zavatra rehetra noteneniny antsika fa ho ataony. Zao Andriamanitra efa manomboka mampanandra-tsira sahady an'ilay karazana fofompofom-pahasoavana tsara lavitra tiany ho tanterahana mandritra an'ity taona ity eo amin'ny fiainam-panompoanao. Ny dikan'izay, voarainao ilay izy, tsy hoe voaraiko ilay izy dia hoe ah, efa atao indray angamba izany e. Vita, izy aloha kamo mivavaka. Mitokana izy fa tsisy fifantohana mihitsy. Le izy io tsy ianao an. Fa any izany fa tsy aty. Izy. Amen. Fa raha sendra ianao fotsiny le izy dia mieritrereta. Fa za tsy miteny anao. Aza mahazoazo amin'izany. Fa raha sendra mahazoazo koa dia aleo mahazoazo any amin'izay miova. Amen. Rotsana izay le. Aoka ny afo, ny afo ao anatinao hiredareda foana ny amin'ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra anao. Secret anankiray izay anatin'ny ministera. Miredareda amin'ny zavatra ampanaovin'Andriamanitra. Tsy mahita tory fa mitsangana. Fantatrareo, ho an'i Jesosy irery ny voninahitra. Ny mahatonga anisan'ny hoe ampiasain'Andriamanitra. Na dia kely sy bitika aza fa goavana izy. Dia izao, izay zavatra asainy ataoko an, dia andro aman'alina na any am-pandriana aho dia miteny amin'ny teny tsy fantatra, mivavaka, mitsangana aho rehefa avy eo. Fotoana anankiray, raha sendra mifariana amiko ianao dia mieritreritra anao hoe misy fahavoazana. Satria miteny amin'ny teny tsy fantatra miaka-midina ny tohatra na sendra mankany ambany. Raha vao jereko fa be olana eo dia inona indray ny zavatra horesahana? Dia miakatra kely indray ny lohako, dia ny andavanandro indray, dia mitsangana indray dia miteny amin'ny teny tsy fantatra. Vao jereko hoe misy olona amin'izany dia manao salut matetika, miditra indray eo koa. Za tsy te hanao salut amin'iza n'iza fa te hanao salut amin'Andriamanitra. Allo. Androany ny olona mety hiarahaba anao, rahampitso izy mety hanome lamosina anao, androany izy misakambina anao, amin'ny manaraka izy mety mandahatra ny fery tongotrao. Allo! Allo! Dikan'izay, na ny fomba fiainanao aza mila amboarina. Hitanareo, izay no mahatonga ahy tsy dia tena mi-fréquenter olona be dia be izany. Allo. Tsy tiako le olona hifankazatra loatra amiko dia lasa tsy mahita ny lanjan'ny fahasoavana ao amiko ny amin'ny alalan'ny fanompoako sy ny sy ny fisian'Andriamanitra eo amin'ny fiainako. Ndao aloha tsika hisaina e! Pasitera Marin any Morondava. Tsindraindray izay mihaona fa tsy isan'andro. Fa rehefa nametraka ahy eo amin'ny toerana maha mpanompon'Andriamanitra izy dia mamaly ny korina ho azy any amin'ny zohitra tsy tokony ho an'ny vadiny rehefa soavana 30 ny taux de glycémie lasa miverina un. Ny antony dia tsotra, mipetraka tsara ny antsy. Fa rehefa ianao izay manomboka mamazivazy, mieritrereta ianao izay fa manomboka déconnecté amin'ilay fahasoavana ianao. Misy zavatra tokony handrasan'Andriamanitra aminao tsy ataonao fa ny zavatra tsy asain'Andriamanitra takiana aminao ilay ataonao. Inona no dikan'izany? Tsy fahendrena izany fa folaitra, adalàna, havokana. Alors. Misy mino vita manarina. Dia teny aminao aho, misy zavatra sarobidy lavitra tokony ho voarainao mihoatra lavitra noho izay heverinao rehefa tanteraka ny fifantohanao. Allo? Rehefa voarainao ny hafatra avy amin'Andriamanitra. Dia tadidio, handaitra ilay izy, ary hisy fiantraikany ilay izy, fa mitaky ny firehetan'izay afo izay Andriamanitra, mba hahafahan'Andriamanitra mamoaka an'ilay izy any amin'ny dingan'ny fipoahana, tahaka izay nisehoany teo amin'ny Apostoly tamin'izany. Ahoana ary no hahatonga an'izay afo izay hirehitra miredareda be mihitsy, ary tsy azo sakanina intsony mandra-pahatonga anao eny amin'izao tontolo izao? Izao mantsy an, ity dingan'ny 2015 ity, tsy tsy hanenjika isan'olona isika, fa hitondra fifohazana isika. Dikan'izay, ny afo mirehitra ao ambadiky ny fijoroan'ny olona anankiray, afaka mibabo olona aman'aliny maro eto ambony tany amin'ny alalan'ny fijoroana amin'ny fahazotoana sy fitandremana. Hitanao, rehefa tsy mirehitra ny afo dia reto, rehefa tsy mirehitra ny afon'ny lanitra dia mirehitra ho anao ny afon'ny helo. Tsisy intsony paradisa azontsika hoe ho saina. Paradisa any an-tany anefa foanana, na any an-danitra ianao na any, na tsy tsotra. Ianao aloha tsy ho any amin'ny helo e. Ho any an-danitra ianao indray. Izany no mahatonga izao fampianarana izao, mbola misy lanitra midanadana be mihitsy miandry anao. Raha tiantsika ianao any an-danitra, mila manapa-kevitra teny androany isika hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Mba mandiniha tena anie raha ministera ianao, raha ministra ianao, na mpanompon'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra dia ministra tiako tenenina, miandraikitra ministera, asa fanompoana. Raha hoe misy zavatra mbola mampahazo aina anao nefa tsy ao amin'ny volonté-n'Andriamanitra. Saintsaino anie izay izao e. Tsy tokony hasiana akory ity fivoriana ity raha mbola izay no resahantsika. Tsy tokony hisy akory ity fivoriana ity. Hoe misy zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra nefa mbola mampahazo aina anao nefa ianao mpanompon'Andriamanitra. Aleloia! Ny firehetana ao anatin'ny fanompoana dia mametraka anao eny amin'ny dingan'ny fifantohana hihevitra izay hahasoa ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mahita n'iza n'iza ankoatra an'i Jesosy avy any Nazareta, ilay nifidy sy niantso anao ary naniraka anao hanao an'izay asa fanompoana izay. Allo. Fantatsika ve fa indray andro any hanana compte à rendre amin'i Jesosy isika? Izy nijoro dia tsy i Nando no vitanao teny ambony tany anaka. An ka tsy izany fa za an tokony hanao an'ity. Fa ilay tokony hanaovako an'ity iny an tena tsy nety ilay tamin'ity fa ilay anana zany aloha dia izao e. Anana. Hoy Andriamanitra mamaky mijery anao fotsiny dia mitsiky izy. Ny fonao mihitsy no tsy mety. Dia inona ny azontsika tenenina? Aky ajanoko Jesosy a! Sao tsisy kalizy baba a! Tsisy kalizy baba. Amin'ny mason'olo marina anao. Kalizy anie, raha vao manao kalizy anie dia efa dikan'izay ny décale e. Raha vao miady hevitra be loatra ianao. Dikan'izay, amboaro amin'ny fandinihin-tena aloha ny toe-ponao, raha mpanompon'Andriamanitra ianao. Jereo akaiky, inona no tokony hanovako ny tenako mba hahafahako manova ny hafa ihany koa? Manana antony amin'izany isika, satria tsy isika irery no any an-danitra, fa misy hafa be dia be ao an-tamozisika aman'aliny izay miandrandra ny fijoroantsika. Fa n'inon'inona zavatra faran'izay bitika indrindra itoeranao amin'ny fahalotoana sy faharatsiana, nefa tsy iainanao amin'ny fahamarinan'Andriamanitra, dia fitaka sy fandrika ho anao izany, lasa ny fanompoana no mody iafenana, fa ianao efa tsy hisy intsony. Iza mpanompon'Andriamanitra tonga eto mba tsangano hoe tanjona? Avereno zao, Jesosy e. Tsy hivazivazy ny amin'ny fanjakana mihitsy. Tiako ianao aho, mamiko ianao aho, anao izay sainao ataoko aho. Hankatò anao aho, hanatanteraka ny sitraponao aho, manaiky ny fitarihanao aho, anao aho Jesosy. Ahoana ny hitehirizako ny afo hirehitra foana tsy mety maty mihitsy amizao aloha pasitera fa zay aloha mamaika ahy. Mba misy fanazavantana izany ve? Jerijery kely aho hoe mba misy ve zany? Amen. Atsangano ambonimbony tsara izay mba nazavantana izany. Haleloia. Valiko sa tsy valiko? Voalohany an. Rehefa voarainao ny vision, nomen'Andriamanitra anao ny teny anirahany anao ao anatin'ilay commission, dia manomboha ianao manolo-tena hianatra ny teny isan'andro. Misy ny étude biblique, ohatry izay ataontsika androany hariva, erahana ho amin'ny fanofanana anao hahalala ny vision ao anatin'ilay commission. Fa misy ny takiana anao manokana hianatra an'ilay teny andraisanao mivantana amin'izay taratany rehetra tokony hahafahanao hahamora izay zavatra tokony ho ataonao sy hampanaoviny anao ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Mifanaraka amin'ny topic. Amen. Hitanareo anie, ny Apostoly dia voasoratra fa izany no fahombiazan'ny Apostoly. Tsika hono mi-se referer amin'ny Apostoly foana. Satria ny Tompo no manendry antsika amin'izay sitrapony tiany hitondrana antsika. Amen. Asan'ny Apostoly toko fahenina andininy fahefatra. Amen. Fa izahay kosa aharitra amin'ny fivavahana sy ny fampianarana. Aharitra amin'ny fivavahana sy ny fampianarana. Avereno, Izahay kosa aharitra amin'ny fivavahana sy ny fampianarana. Fantatrareo ve Fa ny fotoana arianao amin'ny resadresa-poana dia mampiala anao ara-pifandraisana amin'Andriamanitra. Fantatrao ve izany? Fandrika ny fihaonan'ny olona anankiroa tsy hivavaka fa hiresak'olona. Fandrika. Inona ny tombontsoa ara-panahy? Voarainao taorian'ny fihaonanao sy ny firesanao tamin'ny olona anankiray. Fa rehefa tsisy gain ara-panahy tao, tsisy Jesosy nanatrika teo. Zay ny discernement faran'izay tsotra indrindra. Na ataontsika aza hoe grand apôtre sept étoiles no tonga eo, ka tsy nisy tombontsoa ara-panahy zavatra niresahana teo, tsy teo rangahy Jesosy e! Nisy olona anankiray nanantona ahy avy any, dia nitomany izy dia izao no nataony, Pasitera za tsy tia anao intsony, zanako tato ilay izy. Ah ah what is happen? Inona ny zavatra mitranga? An? Fa maninona moa tsy tia ahy? Reko tany amin'ny alina fa zao ny zavatra nataonao zao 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 reto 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 dia mihaino an'ilay izy aho fa raha nisy marina ilay izy nalay aho dia nanaiky aho fa tsisy marina ilay izy fa za tsy nanamarin-tena za tsy namaly hoe tsy nisy izany tsy niteny tsy tsy niteny ilay izy aho fa nangina aiza eo aho iza ilay olona niteny an'izay? Ah, tsy teneniko ilay izy fa izy miteny aza tenitenenina. Raha vao miteny izy aza tenitenenina dia efa misy dikany ny dikan'izay. Izay fotsiny teneniko taminy. Fa ahoana hoa ilay izy? Aleo raha tsy teneniko e. Dia izao ary. Firy taona tsika seny niara-niaina tato anatin'ny fanompoana? Eo ho eo amin'ny efa-taona teo izay. Ahay. Tao anatin'ny efa-taona, avy eto amiko se. Vao nivoaka an'io varavarana io, mbola nisy olona anankiray nifanena tamin'i Seve ve taorian'izay efa-taona izay, nandritry ny efa-taona? Ka avy ato amiko se dia nankahala azy. Aa, mbola tsy nisy mihitsy. Fa nahoana dia vao avy nihaona tamin'ilay olona se? Firy taona nifaneraserana se tamin'ilay olona? Tapa-bolana? Aa, tao anatin'ny tapa-bolana tonga dia nankahala azy. Fa inona ny antony? Tsy haiko. Dia hoy izy hoe mba tsy azy. Tsotra. Nandritry ny efa-taona, nifanerasera tamiko se. Tsy nankahala olona se vao avy nihaona tamiko satria tsisy voan'izay ny ato, tsisy tsisy an'izay voa izay ato. Dia tsy nanako hozaraina an'izay tsy ananako aho. Fa vao tany se, misy be dia be tany, dia tonga aty ilay izy, miseho manifeste eo anatin'ny seho. Mandàna mandini-tena, avy nihaona tamin'i Jesosy ve se? Raha nihaona tamin'i Jesosy se, tia olona, be fandeferana, be fitiavana. Fa raha tsy nihaona tamin'i Jesosy se, dia ny dikan'izay, nihaona tamin'ny zavatra hafa izany. N'inon'inona zavatra teneninao ka miteraka fampisarahana, miteraka fankahalana, dia voa izay voa, voa, grain. Aleloia! Aleloia! Tsy hainao fa raha Jesosy Kristy fitiavana dia nanomboka nandray mesure nisy fotoana. Tompo ô, ny fiainako, ny foko no momba ray manontolo anao aho. Tsy natao hisaintsaina aho hoe ao anatin'ny repertoire ny saiko hoe aiza ny toerana misy mpamosavy na misy mpangalatra na misy mpandainga. Tsy raharahako izany. Allô? Tsy mieritreritra an'izany ato amin'ny mémoire-ko na kely aza. Ny zavatra fantatro dia izao, an'i Jesosy aho, olom-boahosotr'Andriamanitra, ny Fanahy no ato anatiko, n'aiza n'aiza alehako, Izy en personne rehefa miteny fa momba ahy. Aleo hikasika izay mikasika ahy. Allô? Iry Florent ry ery ry, mitsaika ve Florent? Miaraka aminay ho any Morondava izy. Ataovy dolo fotsiny tanana se rehefa marina ny teneniko dia ataovy hoe oui, oui, oui. Fa raha misy diso ilay izy dia hoe ah aleo iarahana eto mihitsy tonga dia ataovy hoe misy diso izany fa miampy kely. Amen. Nandeha izay ho eny Morondava. Izy ny maramila niaraka taminay. Tonga tao izay. Ah polisy azafady niaraka taminay. Izy moa tsy maramila fa polisy zany eh. Ao amin'ny FIP izy. Dia ny zavatra nisy, tonga tao izay, teny an-dalana, niala avy any ny bisikileta anankiray, sioo, tonga dia neto amin'ny fasika, sidina ohatran'izao, koboho tao ambany tao. Dia ilay bisikileta nipetraka teo amin'ny sisiny. Ilay olona tonga dia tsy nahatsiaro tena fa nitsitsitra ohatran'izao, hafahafa ny fomba fiainany. Tonga dia ndao hivavahana. Vita mivavaka, ohatran'ny miverina normal izany ilay fomba fiainana. Zavatra nitranga. Jerena tsara ohatran'izao. Ahoana? Andao tsika nefa efa velona io fa sao dia lazain'ny olona fa tsika indray no nadonana io. Dia justement, zay andeha hiakatra iny nisy gendarme nivoaka avy any. Zay tafiditra anaty tôbila lasa. Dia ilay olona izany teo. Fa nisy olona avy any tonga dia napetraka taminy hoe jereo io olona io fa olombelona. Dia nandeha ilay olona teo izany nikarakara an'ilay rangahy teo tokony ho tsy nahatara izay. Nandeha indray izahay, hum, tonga tany Antsirabe soamatsara. Tonga tao Antsirabe tao, nahazo toerana. Dia vao tonga tao aloha dia tonga dia hozy izy le le tompon'ilay hotely zany sady mijery ohatran'izao, mitsikitsiky izany. Ohatran'izao. Dia talohan'io izany izao ny zavatra nitranga. Nitondra fitaovana Florent satria tamin'io nisy korontana tany Morondava. Grenady. Zany eran'ny sachet be zay zany an, arme fotsiny ary enjana be daholo. Zany hoe izy zany sady andeha sady andeha ho any an, no andeha hanao inona moa izy ity? Hanao mission zany hoe handamina ny tany any. Dia fitaovan'i Florent moa ilay izy sa fitaovana fitaovan'i Florent ihany e? Fitaovan'i Florent ihany ilay izy. Dia nentiny ilay izy an, niaraka tamin'ny tany. Dia tao amin'ny efitra nisy an-dry zareo tao Pasteur Lova, nisy olona anankiefatra tao amin'ny efitra. Tsy nahazo an'ilay izy fa natontona ohatran'izao fotsiny izy, tonga dia nirefotra ilay grenady. Fa ilay grenady tsy niparitaka fa nankany amin'ny rindrina. Ni-éclat ilay izy. Ny fahagagana voalohany, raha ny tokony ho izy, mahafaty olona any amin'ny folo mahery any izay. Any amin'ny folo mahery any ilay izy. Ny zavatra nitranga, tsisy voakasika ny olona tao amin'ilay efitra na anankiray aza, satria teo ny fiarovan'Andriamanitra. Allo! Taitra amin'izay ilay tompon-trano nidina avy any, fa nila taminay izay ndeha hiteny aminy hoe ny rindrinareo ohatran'izao ohatran'izao. Hay ilay rangahy indray, ilay. Lasa mivadika vavolombelona ilay izy. Jereo jereo ataony hoe izay simba indrindra sy ny tsy haiko. Efa ela mihitsy aho te hiresaka aminao izany indray nataony hoe tompon-trano. Ataony hoe tsika hidinika kely. Dia lasa nankany an-trano tany. Ilay rindrina tsy nasiana resaka intsony fa dia izy ihany manamboatra azy any. Vita ny dinika teto. Lasa izy rehefa avy eo, io hofan-trano io tonga dia aleo tsy haloa. Zavatra nitranga, zavatra nitranga. Tonga tany amin'ilay olona, ilay olona tompon-trano, ilay tompon'ilay hotely izay. Izao ny zavatra nisy. Henoy tsara miaraka samasoa ny zavatra rehetra. Izao ny zavatra nisy. Ilay rangahy efa be taona. Dia voaendrikendrika hoe namono olona ilay rangahy. Dia tafiditra inculpé niaraka tamin'ilay gardien, ny gardien nirahany hamono an'ilay olona. Satria misy ara-panahy sy ara-pananana izany ry zareo. Dia avy eo naka toy izy za tena tsy nanao toy izany mihitsy Andrianangaha. Tsy nanao ianao? Ah za tsy nanao. Raha tsy nanao zany dia tsy midoboka amin'ny anaran'i Jesosy fa ianao miavaka. Zavatra nitranga, tonga tany amin'ny harivan'io, tonga tany amin'ny olona efa tokony hoe tonga dia midoboka zao. Dia hoy sisa hoy ny mpitsara tao, eny e tsisy idiranao moa zany an, fantana fa ianao no lehibe ohatr'izao ve moa dia hanao an'izany fantana hozy ilay mpitsara. Nofotsorana maimaim-poana fotsiny ilay rangahy. Dia taorian'iny tonga dia taitra ny lohan'ilay lehiben'ilay hotely. Pasteur Rodolphe, tena nialana Andriamanitra ianao fa omenao fotsiny ianao ny trano amin'ity fa tananao manam-pahatonga anareo mitabataba any amoron-tava fa misangana. Faly zay fa tsy naloanay le le hofan-trano fanompoana. Dia maraina amin'izay zay nandeha, lasa ho any Morondava. Teny amin'ny lalan'i Morondava indray, etsy eo etsy eo eo zay miresaka. Iny, avy any tonga dia mifafy ny rano. Ao anatina fiara tonga dia miditra tonga dia tso-drano ilay izy. Tonga tsara an-dalana zay avy eo. Tonga teo amin'ny andrivazo zay, nijanona ny fiara, tsisy frein zay na kely aza, Pasteur Lova nitondra anay, Pasteur hozy izy, inona miracle fa ahoana, tsisy frein tsy ho na kely aza, ary hozy fa popopina teo le liquide, nijerena teo, ahoana, tsy normal zany, tsy normal, dia hay mbola tsy, toraka teo, velomina le izy, velona le frein. Aleloia! Dia tonga tany Morondava soamantsara izay. Rehefa tonga tany Morondava izay an, fahagagana be dia be no nitranga tany. Eny anie e, efa ela no nahitako fa ny loza tsy natao handaitra eo amin'ny fiainan'ny olona irahan'Andriamanitra. Andriamanitra efa niteny fa homba antsika mandrakariva Izy mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Miteny aminao aho. Fa tany Ambositra isika, mpandatsa-baratra nanao menace tamin'ny andro voalohany. Malaza hatrany hatramin'izao izany any Ambositra hoe mazoto be place Andriamanitra Tompo. Zay moa kay polisy kay moa tena hitanao zay ohatr'izany tsika ao amin'i Jesosy tokony ohatr'izany e. Maramila ny Tompo anie tsika e. Esory io toe-po civil io rehefa tsy mifanaraka amin'ny saiko mitokona mananona mananona lasa ny lanitra no tsy mahazo aina ny sitrapon'Andriamanitra tsy tanteraka. Alors! Amen. Zavatra niseho dia tsotra. Tonga tany dia hoy izy mpandatsa-baratra, ho alatsako ho valintako any io mpitory teny io aho raha nanana fa tany amin'izany ivony izany no mipetraka ilay rangahy. Hoy izy rehefa avy eo, diso fetefy izy tamin'ity indray mitoraka ity. Mety mpitory teny no nandrasany fa mpitory afaka nanambositra ny tonga eo ambany. Aleloia! Dia zavatra nitranga, ny andro voalohany, ilay orana vao manomboka mitsipokitsipok tsipokitsipok. Dia tamin'io fotoana io, nalain'i Taty Niry ny elo, tao aorianako tao. Dia hoy izy amantsy amamo, raha tsy vitan'i Jesosy niaro an'io orana io dia avelao aho hiara-lena amin'ireto fitaovana ireto mandra-pahafatin'ireo fitaovana ireto ireo izay tiany. Fa esory io, esory io ramatoa io. Dia hoy izy, dia hoy izy, Taty Niry naka an'ilay elo, Seo, seo, lasa izy. Iny ny orana vao avy. Dia hoy izy amantsy an'i Jesosy sady manandratanana ohatr'izao. Tonga ny feo, tonga ny hafatra. Amen. Tonga ny hafatra hoe. Ary nisy lafatra. Hoy i Jesosy, Tsofy hozy izy, raha ny tongotro malemy maty aza ny tsofinao dia velona. Tsofy hozy izy fa ho akisako. Nisava ohatran'izao ilay teo ampovoan'ilay tanàna, nisava ohatr'izao. Mody izay a, lerany eo ambany eo. Fa ny eo amin'ilay toerana no didinin'Andriamanitra fahazavana sady tsisy maty eo amin'ilay. Zavatra henjana be. Nony izay, efa tonga aty Antananarivo, niantso ny tany Ambositra, le mpandatsa-bara ty latsahan'ny varatra ny androtr'iny tamin'ny valo alina dia maty. Henoy, nitomany aho, dia hoy izaho tamin'Andriamanitra, Tompo ô, raha mba fantany dia tsy nanonofy foana izy, fa nampiasain'ny devoly izy mba ho potehiny satria nikitika voahosotra ao izy. Henoy. Raha zanako ato amin'ny asa fanompoanao ka nametrahako tanana izay ho soa fiarovana izay eo amin'ny fiainanao. Ary miteny anao amin'ny anaran'i Jesosy, aza mamboly n'inon'inona ao anatin'ny tahotra izany fa ny couverture anao, ny sécurité anao, ny zavatra rehetra momba anao, confort be. Alléluia! Alléluia! Tsika nirahana, porofo, rehefa nirahana dia zao. Rehefa nirahana dia etoana. Tena misaotra aminareo aho, vavolombelona zany tsotsa. Ary zany resaka tamin'i Monsieur Florent nisy fotoana. Rehefa mandeha tsika hoa dia aleo se manao tenue civile sa za tena tsy tsy fisehoana sanatria fa hoe iza koa iny sao dia mba misesoa koa manao cinéma koa Pasteur Rodolphe atao ino ma garde corps. Dia mbola tsy nanontana zay mihitsy. Fa zao ny anton'i Monsieur Florent io. Resy lahatra ny général nifidy. Resy lahatra ny olona ambonimbony ao amin'ny le le mpanapaka ao miaraka amin-dry zareo ao dia hoy sisa avy eo, sarobidy aminay ianao pasteur fa mba avelao izay mba hanao asa fanompoana ho anay. Inona le izy? Ah! Tena ilay, raha misy ny ilaina eto ambonin'ny tany rangahy, ianao inévitable. Fa inona le izy? Inona le izy? Izao le izy, mamelà anay mba hanao zavatra eo amin'ny fiainanao, inona le izy? Aleo fa omena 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 maramila ianao à disposition anao dia afaka ny arina korolahy zao izy dia ao an-trano miandry dia mba Florent a miaraka amiko rehefa mandeha ohatran'io dia misy fotoana moa zany Florent tsy manaiky satria za ozy izy nirahana hanao ny asako aho fa miala tsiny aho pasteur fa manjary lasa ohatran'ny hoe raha mipetra-potsiny aho tsy mety Dia hitanao zao izy zao tonga tao mitopy akaiza zay raha raha tena tsy mety efa tsy ara-dalàna io zavatra ataony io raha tokony ho izy raha eto zao le le bedy zao mahita azy ohatran'io dia bedy izy marina sa tsy marina Florent? Bedy izy fa tsy avelako izy manao zany satria mpiara-monina amintsika mianakavy ato Dia amin'ny fomba ahoana moa izy no tonga dia armée mandeha teo Dia ilay izy an, tsy fidiny ho anà ilay izy, tena hoe tsy fidiny ho anà. Izany ny atao hoe fitahiana terena. Nareo mahafantatra ny caractère-ko hatramin'izao. Tsy ho amin'izany objectif izany mihitsy, tsy ilaiko izany. Fa zavatra mahagaga, na mandeha miantsena ary zao ry mama dia manaraka avy any Flora miaraka amin'ilay basy be dia gaga ny olona, olona mandeha mitsikolokoloka ary amin'ny sisiny eo nareo, misy olona maramila be manaraka anao. Alléluia! Ato ho ato, ianao io. Dia olona sarobidy tsy azon'iza n'iza aheky fa ho tadiavina n'aiza n'aiza. Alléluia! Verina ato amin'ny école de ministère kely isika. Amen. Mahatonga an'izany rehetra izany ho tranga dia satria misy tendrombohitry ny vavaka ao anaty fanekena nandehananao. Eh, ry zanako isany eto Mahajanga. Ny mpiara-manompo malala sady tiako no mamiko amin'i Kristy Jesosy. Ity hafatra anankiray ity no mba tiako hafarana anao. Raha mba mety ianao, aza mandany fotoana miaina amin'ny fiainana tsotra, midira ao amin'ny fomba fiainana miavaka. Lanio amin'ny vavaka ny andronao. Lanio amin'inona hoe ny andronao? Ny problème mahatonga ny fonao maloto, tsy miresaka amin'i Jesosy fa miresaka amin'ny olona. Rehefa midina ao amin'ny olona ianao, dia tadidio, ny olona tsy hanao afa-tsy izay hampihemotra anao. Rehefa miakatra ao amin'i Jesosy ianao, Jesosy tsy hanao afa-tsy izay hampandroso anao. Izao no lazain'i Jesosy, Tia ny andrasan'Andriamanitra amintsika, tia famindram-po. Mba fantatrareo ve izany hoe tia famindram-po izany? Mbola tsy nanota akory ilay olona dia avela. Mianara an'izany. Mianara an'izany anatin'ny fonao, raha te ho any an-danitra. Mbola tsy nanota akory izy dia efa avela. Izao no andrasan'i Jehovah aminao, ny tia famindram-po, hanaraka an'Andriamanitrao avy eo ny Mika akato mihitsy izy izay, tsy diso. Aleloia! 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 Ka ny vavaka, ah, eo amin'ny tendrombohitry ny vavaka no hamaranan'Andriamanitra izay tontolom-pampahoriana rehetra ho tonga fitahiana azo tsapain-tanana. Jakoba raha tsy nandalo kely Betela, tsy nahita vokatra izy. 14 ans Jakoba niafy tao amin'i Labana. Fa rehefa tao amin'i Betela amin'izay izy nitady an'i Jehovah, taorian'iny nifarana ilay 14 ans, nanomboka nahita fitia amin'izay izy. Ka izay lalana rehetra nandehanany taorian'io dia fahombiazana daholo, taorian'ny saran-tanàna. Ny fandresen-dahatra ao anatinao amin'ny hetahetan'Andriamanitra dia misy ifandraisany amin'ny fa amin'ny hetahetam-bavaka anananao ny amin'izay zavatra renao avy aminy. Izao ny ahafantarana an'Andriamanitra fa resy lahatra ianao ny amin'ny zavatra noteneniny. Nahazaka anao nivavaka ilay izy. Vavaka dia faneren'le teny sy hetaheta ao anatinao hiresaka amin'Andriamanitra. Rehefa tonga vavaka le tenin'Andriamanitra dia hitan'Andriamanitra fa nanapanina sy hetaheta ianao zay izay zavatra noteneniny taminao. Ka aza miteny amiko koa hoe resy lahatra ianao androany nefa tsy mivavaka ianao rehefa avy eo. Tsy mino e? Ny fanovan'endrika anao amin'izay vision hifanaraka amin'ilay vision. Ohatra, olona tsotra ianao talohan'ny nihaonanao tamin'Andriamanitra. Rehefa avy nihaona tamin'Andriamanitra ianao tao amin'ny tendrombohitry ny vavaka, dia novana ny endrikao hiala teo amin'ny fahatsorana fa hivadika eo amin'ny endrik'Andriamanitra. Hitanareo Mosesy? Mosesy dia teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny toerana nisafidiany. Talohan'ny nanendrena azy ho any Egypta, ary ny dingana voalohany natrehin'i Mosesy dia ny fiovan'endrika teo aminy. Tsy afaky nisintona ny hafa ianao raha tsy efa nanaiky novana teo amin'ny tendrombohitry ny vavaka. Atsakalo ny vavaka. Aleloia! Ny fiatrehanao an'Andriamanitra ao vavaka ihany no hanomana anao ho any amin'ny fiantraikan'ny fanompoanao. Rehefa mampivavaka ny olona, porofo, rehefa mivavaka ny olona, tsy mora mitroatroatra. Rehefa mivavaka ny olona, madio am-po. Rehefa, io izany tsisy an'izany hoe hiteny ianao hoe za mpivavaka be mihitsy. Fa tena raha vavaka tena champion ohatra. Manaiky aho fa tia mivavaka ianao. Fa ny porofo tena hitako akaiky indrindra fa tena hampivavaka ianao, miova ny toetranao rehefa mivavaka. Tonga dia hita soritra eny aminao ny endrik'Andriamanitra malemy fanahy, feno fanetren-tena, tsy mora tafintohana. Amin'ny fotoana tokony hikapohanao latabatra dia mizara roa ny pilipely. Ireo tsara mitana finoana. Dia hitanao hoe manana maitrise ianao hanova ny décision anao. Ilay décision mpangalana lasa mivadika décision mpanorohana. Raha izay no tranga, merci. Ampivavaka ianao. Alléluia! Izao tadidio, ny vavaka, ny tendrombohitry ny fanomanana hidiranao any amin'ny vina tian'Andriamanitra hitarihana anao, mifanandrify amin'ny antony manokana. Tokony tsara ny tanantsika. Rehefa mivavaka izany ianao dia tadidio manomana ianao izay. Ary tiako ho fantatrao fa eo amin'ny tendrombohitry ny vavaka dia efa manomboka misapatitaka sy misavoritaka sady ny fahavalo mandohalika miala eo amin'ny fiainanao. Iny vavaka iny dia eo eo amin'ny fahavalo dia efa manomboka hitanao fa miaisotra sary. Raiso anie ny Eksodosy azafady. Aleloia! Hoy sisa Andriamanitra, Eksodosy 34:24, Fa handroaka firenena eo anoloanao Aho, ka hanitatra ny faritaninao, ary tsy hisy olona haniry ny taninao raha miakatra hiseho anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao intelo isan-kerintaona ianao. Tam. Tambazan'Andriamanitra mihitsy ny zanak'Israely hiakatra eo anaminy hivavaka. Haninona? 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 Dia hoy sisa Andriamanitra, Izao ny zavatra hitranga, teneniko aminao rehefa mazoto mivavaka ianao, handroaka firenena eo anoloanao Aho, ireo eo anoloanao rehetra tonga dia ho avy daholo. Fa ny mahatonga anao matahotra ny firenena eo anoloanao, ianao ve lasa matahotra? Sao dia mitondra be ilay firenena? Sao dia na acte-pitiavana izao rehefa mpahita fitia le firenena hafa, lazainao indray izy fa mitondra famaky hikapa ny lohanao. Ny antony dia tsotra, tsy ampy vavaka fotsiny izao ianao rangahy. Tsy ampy vavaka. Maninona tsara? Tsy ampy vavaka. Inona koa e? Tsy ampy vavaka. Tsy ampy vavaka. Dia lasa ilay jerentsika e. Ao amin'ny bokin'i Matio, tsy tohizako intsony. Tsy tohizako mandra-pahatonga any amin'ny andininy fahadimy amby telopolo fa lavalava. Fa iny andininy faha-24 ihany aloha dia ampy. Matio 17. Fa ianao mila mamaky an'izay an. Efa tratranao anatin'ity vata fandraisam-peo ity ilay izy ka sendra mihaino CD amin'izay ianao ny fampianarana any an-trano. Dia mila vakianao tsara ny Eksodosy toko 34, ny andininy faha-34 ka hatramin'ny andininy faha-35, ahitantsika an'ilay izy. Matio toko 17, ny andininy voalohany indray ka hatramin'ny faha-21. Ary nony afaka in'ema Jesosy dia naka an'i Petera sy Jakoba sy Jaona rahalahy ka nitondra azy niakatra ho any an-tendrombohitra avo mba hitokana. Hitokana an'inona? Hivavaka. Dia niova ny tarehy teo, teo, dia niova ny tarehy teo anatrehany izy, ohatran'i Mosesy niova tarehy teo an-tendrombohitra, ka ny tavany namirapiratra tahaka ny masoandro, ary ny fitafiany tonga fotsy tahaka ny mazava. Henoy ilay izy, Eo amin'ny tendrombohitry ny vavaka ny hanovan'Andriamanitra anao. Henoy ity, Eo amin'ny tendrombohitry ny vavaka, tsy ny hafa aloha no kasihan'Andriamanitra, fa izay mihaona aminy eo aloha no asiany akaiky. Amen. Zany ve tsy mendrika mba ho tena famonjena? Aleloia! Avy eo azontsika tohizana ao Lioka toko fahasivy andininy fahavalo amby roapolo ka hatramin'ny andininy faharoa amby efapolo any hatrany. Jesosy izany raha ny marina, nanomana ny ministerany amam-bavaka Izy. Henoy tsara. Nanomana ny ministerany amam-bavaka Jesosy. Jesosy Andriamanitra.